Tamin'ny alalan'ny hesika fititsimbahetra no tanteran'ny groupe Mikalo antoko-pihira natsangan'ny namana Saoly tao amin'ny oratorio Don Bosco Ankifafa dia naneho firaisan-kina sy fitiavana ny maro ho fanohanana amin'ny fitsaboana azy amin'izao tsy fahasalamana izao. Ny tolakandro ny 30 novambra 2024 ity no nitondrosaina tamin'ny-pahombiazana ny tolo-tanana tao amin'ny efitrano malalaky ny oratorio Don Bosco Ankifafa ka ankasitrahana ny vita hoy ny fianakaviana. Isaorana manokana ireo rehetra nafohy fotoana angovy sy fanohanana ara-pitaovana tamin'ny fanatanterahana ity hetsika feno fitiavana ity hoy Andriamatoa Bertrand Michel anadan'ny namana Saoly nitondra ny teny fisaorana ho an'ny rehetra. Izy nefa tsy eto fianarana koa ny saboteny Antananarivo. Dia zahay teto no nangatahany zareo analana ekeny ny teny fianakaviana moa le izy fagnirian'olona teny tanterahana izy koa tsy hoe asa ratsy akory fa asa fanaovana teny atao dia dia miara-ny salamo zareo ary fianakaviana zay tsy afaka menao hoe ny agnaterakira indray no ilaza tsy mahay dia miara-mifanampy eo zany hetsika natao ka hoany aloha faly amin'ny fifanampiana indrindra ny hetsika nataon'ny Mikalo ny antso an'ireo ekipa maromaro mpanatalenta dia nisy eto androany. Ankoatran'izay ny olona maro manao tolo-tanana teo ny Facebook manoraka Facebook miarahaba ny sy mirary soa dia mandefa tolo-tanana ara-materialy ao ny ara-vola amin'ny am-vola zany indrindra laharana ny anamony miaina tamin'izay efa fotoana lavalava izay no tsy salama ny zanako hoy Andriamatoa Pierre Michel rain'ny Saoly tamin'ny teny fohy no nentin'ny nisaorana naneho ny fankasitrahany amin'ny fahafisan-tenan'ireo rehetra nanoana sy mbola manoana ny Saoly. Salamina hoe ramboly fototsy ny hafa nao ty hetsika ty fa hatramin'ny volana asa raha tadidy tsara dia tany amin'ny Sapakazo 2025 no nitsandrany ny vatana dia aretiny tondranazy tao amin'ny CDS naharitra fotoana maromaro tao tsy mety nitaova dia voatery milaza hoe miakatra tanà avany misy mety taonany vahaolana amin'ny fitsaboana tany moa dia mitsabo tokoa ny ao da misaorana ny mpisabo rehetrarehetra izay miezaka nao ny fitsaboana hikarakarana nanotra izy hoe tsy maintsy avelany satria tsy vita na ny fitaovana na ny manampahaizana velany tokony anokananareo eo ny fianakaviana sahiratsaina fisaboana fa dia natao ary ny fandriana dia hoe mba ho vita eto an-toerana ny fahasalaman'ny akanjo moa hatram'izao dia fivolana zay miezaka ihany ny fianakaviana araka voalazan'ny zanak'olana ka Andriamanitra moa no manasitrany na ny mpisabo na isika na amin'ny alalan'ny vavaka na amin'ny alalan'ny inona dia anjaratsika ny miezaka manao amin'izay azo atao azahoana ny fahasalamana fa Andriamanitra no manasitrany dia isaorana indrindra ny miezaka izay atao indrindra ny voalazana tao ny Mikalo izay noforonin'ny Saoly dia nanao ny fiezana ty nanaitra ny rehetrarehetra amin'ny maha hoe Saoly nanomina ny dia fitiavana ataony zareo. Eo koa moa ireo namana mpiara-miasa amin'ny onjam-peo Tsiry 500 FM Fianaran-Tsoa
izay tsy misaraka misaoly amin'ny hetsika sy fiatrehana ho fanohanana azy amin'izao sedra ara-pahasalamana lalaovan'izao. Nambaran'izy ireo fa voninahitra any raha dia misaoly mandra-pahasitrana. Ny radiotira dia tsy mitsahatra hatrany izay nanoana ny saoly na ankolaka na mivantana hatramin'izay ka hatramin'izao. Dia mbola mahafaly ny radiotira ihany koa manoana amin'izao andro fikarakatana ataon'ny groupe mikaly izao dia manoana bavaka hatrany. Dia mirary soa mirary fahasalamana hatrany ho an'ny saoly dia mitondra bavaka ho an'ny fianakaviana izay manatrika azy ihany koa mitondra bavaka saoly dia mirary fahasalamana. Manantena ny iverenan'ny heriny izahay hifankahita amin'ny onjam-peo sy amin'ny asa iombonana indray ho hiatrany izy ireo tamin'ny mpitiavana. Fatongavana amin'ny kolontsanana ho an'ny madam-saoly amin'ny fahasalamana dia toreto izany mampiara-miasa amin'ny radiotira madam-saoly dia ihany koa tena ny mpiara-miasa amin'ny interview izao fa ao ny ekipa sasany ao ambadika ao fidinala ao amin'ny fanentanana dia mirary soa anao madam-saoly azo fahasalamana haingana iverina toa ka ampovoana indray iara-iasa aminay indray dia kopakopa tanana.